fantatra mazavatra amin'izao ny ampiasaina ny mason'ny olona bobo na variry izay misy makankery ny tatoato. Anisan'ireo faritra nahitana ny zaza variry anisy nakankery mibetsaka indrindra ny faritra nosy. Lehilahy mpamongady 4-50 taona no maty notifirin'ny jiolahy amin'ny tampediny. Misa fito izy ireo no nanao ny fanafihana fiara roa ary samy tsy nisy sarotava avokoa raha nitatitra. Jiolahy roa raintainy no lavo mibala amin'ny polisy ny 1/40 jona ifony 2/40 jona teny amin'ny manodidina ny 67 hektara. Tratra niaraka tamin'ireo mpanao ratsy ny fitaovam-piadiana toy ny sabatra hoy ny polisy eo amin'ny boribory tany fahafito. Fizarana volo solopena koa ho an'ny mpiasa rehetra tao amin'ny antenimeran-doholona ny taona 5/40 nampanatsona ny livra kotovao teny ambianko. Manara-dalàna ny fizaran'ireo vola ho an'ny mpiasa ireo na ny nambarany. Alin'ny alatsinainy 13/40 jona 2020 manolotra ny arahaba tompokilasy tompoko vavy na tratra izao fiandohan'ny herinandro vaovao izao indray miarabantsika rehetra ihany koa anatratra ity andro any ity ary manasantsika rehetra anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Manatra ny araba tompokilasy tompoko vavy ny antidimbao avy hatrany ary no ndeha hoe tsy naminao trangana tsy fandriam-pahalemana. Tsy mbola nisy ny fisamborana olona noho ny raharafaka nankery no misy amin'izao raha toa ka olona 1/40 kosa no voasambotra noho ny raharafa matsiana rongony izay ahina izy ifandraisany amin'ny fakanankeriny hoy ny fanitsiana nataony sekretera-mpanjakana miadidiny zandarmarie Serge Gelé manoloana ny vaovao diso misy manely amin'izao. Olona folo izay ahitana sinoa afrikanina sy malagasy nefa voasambotra ary ny ampiasan'ny fahatseranany iraindray izany. Rehefa natao ny fanadidiana ny nevin'ireo rongony avy amin'ireo folo voalohany dia nitratra tany Tomasina izany ka nafahana ny sambotra ny mpiasan'ny fahatseranan'io ity farany izay nangalatra sy nivarotra ny 100 kilao tamin'ilay rongony cocaine de base 100 kilao. Tratra ny fahatseranana tao Tomasina ny oktobra 1/20 ary nafenina tao anatin'ny gony tsiramamy. Fitiavana Donia Ivrasata. Mandeha amin'izao araka izany ny fanadiadiana ny mety ho fifandraisan'ny rongony tratra tao Tomasina sy ny trangana fankanankeriny ankehitriny. Fankanankeriny izay tsy mbola mazava ny antony noho ireo mpanao ratsy tsy mitaky vola na manao herisetra ara-nofo amin'ireo alainankeriny fa kosa mampiditra zava-mahatomelina ao amin'ny vatany ary mahatonga ireo olona alainan-keriny ho tsy matsiaro tena sy tsy tompony tenany intsony. Olonam-polony efa voasambotra noho ny raharaha fiparitahana sy tambazotra ny zava-mahatomelina anantsoina hoe phénomène de drogue. Ny fanadiadiana ireo olon-dratsy ireo indray no nitarika ny fisamborana mpiasam-panjakana iray tao Tomasina. Ity mpiasam-panjakana ity izay nangalatra nanafina ary avy eo nivarotra ny ampahany tamin'ireo kokaina tratry ny fahatseranana ny taondasa tao Tomasina. Ahitsiko fa nisy mpanao gazety hainao manjery ny teny hoe araka ny teniny sega dia nisy olona roa voasambotra tamin'io. Tsy ny teny an'izany efa mpandainga io mpanao gazety io, fantatra reo ny olona miteny an'izany ary tokony anao demantise. Tsy ny teny an'izany sega ary sega tsy miteniteny azy. Ny teneniko dia hoe misy olona anankiroa tratra zao tamin'ny TVM alin'iny ay molesy tsy roakory avy efa folo sinoro afrikanina roa dia enina ny gasy. Le olona fa gasy enina ny anankiray amireo a olona mbola migadra mbola ny amponja fa manao asa ty velany main d'oeuvre penal de tratra izy anatin'le hoeninareo mazava be ny teny koa. De ny afara tany Tomasina ny fanadiadiana ary mbola manadiadytsika de misy olona mpiasam-panjakana ao amin'ny douane no tratra. De tantarako ny tratra naninona tamin'ny volana oktobra paraparanina nisy drogue be dia be tratra tany Tomasina. Mety naniakatra teto io drogue io a nijerena hoe inona satria nantsona ny amerikanina nantsona ny frantsay zay manana sampandraraha matanjaka amin'izany manana fitaovana dia hita fa cocaine de base io zany hoe le tena mbola iringirina dia ampitombona folo izy a zay vao azo jifainy zay mpanjifa azy zany hoe 600 kilomaira izy tamin'izay a donc 6 tonne zany izy rehefa vita. Tsy ho destiné ho antsika eto raha ny taratasy fa ny taratasy any ingy avy any a Brezil anaty gony tsiramamy de mandalo any Le Havre ary makany Italia. Zay le connaissement zay le siramamy ao anatin'ny toledo satria le izy ankety de nentina tany Tomasina nanomboka teo zany a de lasa saisir ao zany hoe lasa prof de nitazomin'ny fitsarana
sy ny doanina satria tany amin'ny prôro nahitana anazy. Alô mazava tsara fa tamin'izy hita voalohany no nakarogony io le doanina tratreo. Zay tsy nafantatra an'izany fa ino hita tao ozy izy valo ambin'ny folo gony kay le izy roapolo gony fa nafeniny ny roa gony efa misy tatitra any a ary efa misy ankety any rehefa voasambotra izy de namidiny reo rogony reo zany hoe zato kilao. Reo ve le miparitaka ty amintsika ty ny anketiny ama iteny an'izay. Reo ve le natsilorany tamin'ireo akizy vavy sy vehivavy no samborinareo ny ankety no hanamarina an'izay fa ny zava misy teneniko anareo fa vaomaly tany Tomasina tonga omaly a avy eto ny ankety a tamin'le olona folo tratra reo a avy aza nangalanareo an'ny drogue de nitondro tany Tomasina izy zay natonga ny anketina akany a de voasambotra tany io mpiasan'ny ladoany io. De rehefa natao ankety izy de hoe tamin'le drogue tratra satria izy ny nampandre de nafeniny anakiroa roa gony tokony roapolo gony zany le izy fa valo ambin'ny folo gony le hita teto. Ny ampindray ny tombatomba ny mpitandro ny filaminana ny mety antony ny fakanan-keriny izay hita ho mifandray akaiky amin'ny fiparitahany ny zava-mahadomelina. Inona atreto aloha zany fieritreretanay anazy izay ny mieritreritra tsy voatery ho marina satria ny ankety mako a miainga amin'ny eritreritra miaingana amina costat miainga avy amina hoe fiahiahiana soupçon izy itsika fanakorotana na mety misy olona tiampiditra drogue amin'izay izy mahalafo vola rehefa avy eo satria lasa dépendant le olona zay anakoryzay aloha ny azoko tenenina. Efa nidorina ny sabotsy teo ireo rongonino gazana ny taondasa araka ny fanarahana antanatohatry ny fanadiadiana ho iatrany ny fanazavana. Ho toy an'izay vaovao izay hatrany dia efa miomana ny amin'ny fisorohana ny amin'ny mety isihany korotana aorian'ny fankalazana ny enina amby roapolo jona fetim-pirenena ny mpitandro ny filaminana araka ny feo efa inina ahely amin'izao ny sekretaira-panjakana miadidina ny zandarimaria pirenena ny fonam-pahabemaso amin'ny lesoka mbola misy eo anivony zandarimaria pirenena izay mbola mampimemenina ny vahoaka ihany koa izy tsisy ny fitanilana amin'ny fanisiana ireo manao ny tsy mety hoy izy fanadiadiana ary. Voalohandrela aloha tsy zany ny teny an'le korontany ary tsy mirary an'izany a mpitandro ny filaminana filaminana ny spesialiteko ao zay a spesialiteko filaminana mpitandrina an'io a raha mpitandrina didi folo mompera sy pastera zay mpitandrina didi roa filaminana didi roa ny tsy azo atao sy ny tsy maintsy atao la loi qui oblige la loi qui interdit mahazava be zay fa ny mpanao gazeto a ny teny izy hoe isy korontana aorin'ny fetim-pirenena izy no ny teny. Alô izy anontanianareo inona ny hahafahany miteny an'izay fa zay de efa miomana satria zay ny mpitandro filaminana ka fiomanana tsy maintsy miomana anao raha isy korotana zany ary zay mahatonga ny rafitra napetraka mamaly ny fanontanianao inona ny dispositif tsy oary ho tantarainy eto ny dispositif ary tsy de tsara loatra izy eo fa ny azo tenenina de hoe efa misy fandraisana andraikitra isorohana an'izany korotana zany azadino fa ny fisorohana ny tena andraikitra mpitandro filaminana. Nanokatra amin'ny fomba ofisialy ny fampiratianan-tsary mifandraika amin'ny fankalazana ny faharoa ambenimpolo taona niverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara tao amin'ny lapanytanany n'Antananarivo eo Analakely ny sekretera-panjakana mididi ny zandarimariam-pirenena ary teo ny nanomezany afatra mpitandro ny filaminana anao ny adidy araka ny tokony ho izy mbola hoaro ny vahoaka ny firenena sy ny fananany. Ny fonam-pahay be maso ny lesoka mbola misy eo anivon'ny zandarimariam-pirenena ihany koa izy. Betsaka ny zavatra tsy mety ary miaiky an'izany tsika ary azo atao tsy manina mifona mivahoaka malagasy mihitsy ny sengy a fa mbola be dibe ny zavatra tsy mety ataonay mpitandro filamenana amin'ny vahoaka malagasy zava-dehibe zany rehefa mifona manko anao zy dia miaiky fa tsy mety nataonao ary vonona anao a ny anao ny tsara rehefa tandremo azananamendra fo zay namany efa mpianarina satria nampianarina tany amin'ny sekoly izy ampianarina izy amin'izao mbola manao ny tsy mpanao ihany reny ny fahavalontsika voalohany reny ny tokony hiadivantsika. Fafizarana vola solopena koa ho an'ny mpiasa rehetra atao amin'ny antenimerandolona ny taona sivy ambin'ny folo soro arivo no nampanantsonany rivo rakoto voateny amin'ny bianko braomaleo tena miady amin'ny kolikoly raha ny nambarany androany taoriny ny fienona azy manara-dalàna ny fizaran'ireo vola ho an'ny mpiasa ireo raha ny nambarany ayay amin'ny fanaovana kolikoly fanaparapahefana fanotokodinana volam-panjakana no voasoratra atao anatin'ny fampiatsonny Bianco Abraham Razafy.
Ni mirena teo ny tongana mahaly ny antsony Bianco Bromaletena miady amin'ny kolokolo irivo koa dia voafloany antenimerandolona teo aloha raha ny voasoratra ao anatin'ny fampiasoana dia aia momba ny fanodikodinam-bolona fanaparapahefana fanodikodinana volam-panjakana tamin'ny taona 2022 no antony nampiantsoana azy. Rehefa natao nefa ny fihainoana azy dia ny fizarana volona osolo-pena koa ho an'ny mpiasa rehetra tao amin'ny antenimerandolona ny taona 2022 no nampiantsoana azy raha ny nambarany. Tsy nanodikodim-bola tao amin'ny kinapotra akory ny etsona na nanorana volamena na nanorana andramena na ny marché effectif na ny panier garni na ny ohatra izany fa ny fanomezana prime solopena koa tamin'ny 2019 ny mpiasa rehetrarehetra ny sena rehetrarehetra. Zay zany ny torena niarako toy fa maninona ny relika tao no zarainao ho an'ny mpiasa dia nazavaina zany lalàna zay mifehany zany hoe ara-dalàna io a raha nizahay a eto a dia mamelahanareo fa misy ny secret ny ankety tsy zany amoaka azy eto fa zay ny ankapobeany zany a dia nazavaina araka ny lalàna inona moa ny lalàna ny loi organika mifehany zany a ao ny statut ny statut an'ny senat dia ny reglement intérieur azafaina hoe zany rehetrehetra zany a dia nandalo contrôle de légalité daholo zany a na statut na inona tany amin'ny HEC a sy tany amin'ny FOP zany hoe azo ekinana zany ireo statut ireo. Tsy fantatra ihany koa ny antony na tonga ny fampiatsoana amin'izao fotoana izao raha ny volana marsa ny voasoratra ao anatin'ny taratasy io izy. Zany mapetraka fanontaniana be da be hoe fa naninona amin'izao hisontra ny petrôly le very ny zazavavy e mahantra malagasy e ngiarako ty vaoko moa matetika nytanytaninareo amin'ity tele ty dia taitry ny olona satria anatin'ny fotoana sairana ny firenentsika zay ve zany de hoe alohaloha alefa mois de juin apetrako fotsiny ny fanontaniana fa zany hoe mibiany kokoa manana ny fomba fiazany tsy azo terena koa izy mety nataony tamin'ny heritaona io vao mainka sairantsika raha amin'ny heritaona io satria lasy zao a lasy zao. Afaka namonjy fodiana irivo rakoto vao rehefa vita ny fianoana azy teny Amboibao io maraina io. Fa manomboka miverina indray ny fatapahanjiro eto andrenivohitra sy ny any amin'ny faritra ivelana Antananarivo amin'izao fotoana izao. Adiny roa isaky ny amin'ny enora arivo hatramin'ny valora alina ny tapaka ny jiro eto andrenivohitra ary mifandimby izany arakaraka ny toerana. Ny any amin'ny faritra ivelana Antananarivo ihany koa toy ny any Menabe dia mandritry ny adiny enora ny fahatapahana isan'andro raha nitatitra avy any an-toerana noho ny tsy fampian'ny solika no antony mahatonga ny fahatapahany jiro raha ny fanazavana avy amin'ireo tompona andraikitra ao Morondava araka ny vaovao tanterina izao Rabartson. Toy ny nitranga tao Anosibe ny Sabotsy lasa teo ny tenandritra ny fatapahanjiro no nanafiana ireo jiolahy ilay mpivarotra iray ary tao anatin'ny aizina ny teny Anosibe tamin'ny Sabotsy ny fanafiana io. Tsy afaka ny asa mihitsy ny kamera de surveillance fitilinana dia nametrahana izany aza ny trano ilay mpivarotra. Ho any eto andrenivohitra miverina indray ny fatapahanjiro lava reny ao anatin'ny ray volana. Matetika dia isaky ny ariva amin'ny enin'ora hatramin'ny valora alina mifahatapahana ary mifandimby arakaraka ny fokontany. Akoatra ny tsy fandriam-pahalemana dia miteraka fatiantoka ho an'ireo orinasa tsy maintsy mampiasa herinaratra amin'ny fahatapahana tahaka izao araka ny fifampiresahana tamin'izy ireo any amin'ny faritra Menabe indray. Maharitra adiny enina ny fahatapahan'ny herinaratra ary misy ny manapaka izany manomboka amin'ny 10 maraina ary tsy miverina raha tsy amin'ny 4 AM na iny koa amin'ny 7 AM hatramin'ny 4 AM ny fahatapahan-jiro ho an'ny faritra hafa. Noho ny tsy fampian'ny famatsiana solika no antony mahatonga ny fahatapahan-jiro ao Morondava hoy ny prefet Morondava. Andrasana kosa ny fanazavan'ny jirama mikasika ny fiverenany fahatapahan-jiro lavareny eto andrenivohitra izany amin'ny faritra ivelana Antananarivo. Fa nitrangana fanafiana amin'nytsampiadiana teo Anosibe ny Sabotsy 15 teo tokony ho tamin'ny 7 latsaka fahefany ariva. Lehilahy mpamongady 45 taona no maty notifirin'ny jiolahy mitam-piadiana misa 7 izy ireo no nanao ny fanafiana fiara roa ary samy tsy nisy ny sarotava avokoa raha nitatitra lasa ny vola 4 tapitrisa ariary tao amin'ilay fiara nisy ilay mpamongady. Lasa ihany koa ny volamena ny vadiny rehetra teny aminy sy ny findainiza mivady. Teo anoloan'ny trano teo Anosibe no notifiran'ny jiolahy ity mpamongady ity ary feno kamera de surveillance fitiliana teo saingy nandritry ny fahatapahan-jiro teny Anosibe no nitrangany ny fanafiana. Zorabarjon Ivrasata. Fiara roa izy ireo no niaranody ary ny andry ny famoanany vavahady tokony tamin'ny 7 latsaka fahefany ny Sabotsy 15 lasa teo. Teo no nisy lehilahy 7
tsy misaritava amin'ny tapedina toy ny antsy sy basy nanantona ireo fiara roa. Tifitra ilay mpamongady teo amin'ny fony manoloana ny vadiny izay mipetraka teo akaikiny ny iray tamin'ireo jiolahy. Maty teo eo ilay lehilahy mpamongady. Ny sasany kosa namaky ny fitaratry ny fiara tamin'ny vato sy antsy be satria nihidy avy ao anatin'ilay fiara. Vola efatra tapitrisariary no tao anaty fiara ary lasan'ireo jiolahy no terenizy ireo nanomeny volamena rehetra teny aminy sy ny finday tao anaty fiara ihany koa ilay ramatoa vadin'ilay mpamongady. Nahatra 30 minitra teo ny faharetan'ny fanafihany saingy samy tsy nisy nahetsika na ireo olona tao anaty fiara faharoa azy. Fantany vao anokatra ny vavady ny mpiambina atao tanàna no nisy ataky tampoka. Tamin'izay fotoan'izay no avy hatrany nisy andiana jiolahy sabosabo eo amin'ny fito eo. Avy hatrany tonga dia namotika ny fiara izay nentin'ny ray aman-dreny be. Ary tsy nitsitsitsy fa avy hatrany tonga dia nitifitra izy ireo. Ary tamin'izany indrindra no niafara tamin'ny famohizana ny dadafara. Izay rehefa nataonay ny fizahana dia fantatra fa teo amin'ny fony no voatifitra ka nitarika tamin'ny famohizana ny ainy. Voafaritra mazava atao amin'ny dadafara dia vola mitentina eo amin'ny efatra tapitrisariary miampy ny firavaka rehetra teny amin'ny vadiny. Anisan'izany ny kole teny amin'ny tendany miaraka amin'ny pondatifo, ny gourmety teny amin'ny tanany. Mbola notifirin'ireo jiolahy ihany koa ny mpamilan'ilay fiara faharoa saingy na ny ala izy ary tsy voan'ny bala raha ny fitantarany. Ity moa ilay fiara netiko a dia avy hatrany dia nisy ray nitifitra vato. Dia io ilay nazavaiko teo hoe reflexa kely fotsiny izany ny ondrika fa ilay bala avadino nanao ohatra izao iny dia ty zao sirivatra teto ilay bala dia ty nandavaka tato ity dia tsy hita hoe nankaiza. Izany hoe raha nanao faux mouvement izany ohatra nanao ohatra izao dia voatifitra mazava ho azy. Feno kamera de surveillance fitaliana ny ivelan'ity trano eto Anosibe ity saingy nandritra ny fahatapahan-jiro teny manodidina Anosibe no nitranganin'ny fanafihana ary maty avokoa ny kamera fitaliana rehetra. Karaha fahitana ity toerana ity tao misy kamera de surveillance dia nga tsy afaka jerena ilay kamera de surveillance? Misy kamera de surveillance fa ny olana dia izao tao anatin'ny fotoana nitrangany delestazy izay anentanana ombenombeny ny tompona andraikitra ampisahanany amin'izay fa isan'ny mitondra ny tsy fandriam-pahalemana ny fahatapahany jiro matetika ety aminay. Ny bourgady misana ny eloka behivavy eo anivon'ny polisy pirenena no mandray ny tanana ny fanadiadiana amin'ity raharaha ity saingy tsy mbola misy fampitam-baovao amin'izao. Manao antsoavy amin'ny mpitandro ny filaminana ihany koa ny fianakaviana sy ny mpivarotra ao Anosibe mba andray fepetra manoloana ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana eto andrenivohitra tato ato. Jiolahy roa raindainy no lavo mibala amin'ny polisy ny raika ambin'ny folojoana ifony roa ambin'ny folojoana teny amin'ny manodidina ny 67 hektara. Tratra niaraka tamin'ireo mpanao ratsy ny fitaovam-piadiana toy ny sabatra ho ny polisy ao amin'ny boriboritany fahafito ny polisy pirenena noho ny fampitam-baovao iray ihany koa no nahafana nahatratra azy ireo. Jiolahy efa mpamerikeloka ihany koa ireto tratra ireto Sibelarandriamazava sy Fetrandriamananjara. Naray fitarainana maro ny polisy eo amboriborotany fahafito ny polisy pirenena noho ny fisiny andehan'ny jiolahy mitazona sabatra sy basy eny amin'ny toeram-piatsonana ka mampiroroan'ny mponina ny roso tamin'ny hetsika opération coup de poing. Izy ireo ahafahana misambotra ireo jiolahy ahiahiana ireo. Teo ampanarahan-dia ireo jiolahy ny aliny raiky ambin'ny folo jiona nitratra teny amin'ny lakandranon'Andriantany nivoakany Andaotapenaka izy ireo misa efatra ary roa lavo ny balan'ny polisy roa tafaporitsaka. Nitratra niaraka tamin'ireo mpanao ratsy ny fitaovam-piadiana toy ny sabatra nanamafy ny polisy fa efa voamarina fa ireo jiolahy ireo ny mpanao ny asa ratsy. Fantatra koa fa mpamerikelo ka itsika sy Jean Robert izay lavi ny polisy izao. Efa nigiara teny Tsiafasy sy teny Antanimoro izy ireo itoetrany ny hetsika fanadiovana mba hialana amin'ny fampiroroana ny vahoaka ho iatrany ny polisy pirenena. Mpianatra ho mpitsabo miisa 350 no voasolokin'ny mpiara-mianatra amin'izy ireo ihany. Mitentina hatrany amin'ny 80 tapitrisariary ny vola azo n'ilay mpianatra izay nilaza fa mahita fomba hahafahana mampiasa vola ka mampitombo izay volomenyny mpianatra azy. Rehefa nandeha nefa ny fotoana tsy misy akory ny zavatra nampanantenainy ka nahatonga ny mpianatra nitoroka nidoboka mponjavonjimaika ilay mpianatra ampisoloky rehefa avy niakatra fampanoavana
gaga nefa ireo mpianatra voasoloky fa tsy migadra akory ary mbola afaka nanao fianaranasa na stage ilay mpianatra ampisoloky sy belarandriamazava sy fetrandriamananjara. Mpianatra ho mpitsabo mpanampy ireo niara ny fisolokiana ary ny ankabeazany dia avy any amin'ny faritra ivelany Antananarivo. Teo amin'ny fotoana nivoahan'ny vatsim-pianarana nifiditra tamin'ny kizy ireto mpianatra ireto. Mpiara-mianatra amin'izy ireo ihany ilay notoriana ho mpisoloky ary ny fomba nantotosana izany dia ny fampanantenana fa mahay mampitombo vola izy. Io manko rehefa tonga izany ny vatsim-pianaranay dia ino ny entina nararotana anay satria nitambatra 7 mois ilay izy dia maro be ny vola ny raisinay dia ino amin'izay izy no proposé hoe ho an'izay mbola tsy manana ampiasaina vola ozy izy a zaho mahita zavatra azo atao raha ohatra ka voninareo izay mbola tsy manana ampiasaina vola de nanao izay no entina resena lahatra taminay hoe fampiasam-bola amin'ny telomaly satria misy famihiny zareo izany hoe mahita resaka varotra sy ohatra izany. Raha taminay izy ohatra ny nahy manokana dia nyreseny lahatra izaho hoe misy fiaraha-miasa atao ozy izy resaka fampiasam-bola hoe anao varotra izy izany dia izy koa ny garantia hoe voaverina ny vola sy ohatra an'izany ary ilay zavatra natao tao anaty taratasy mazava fa tsy hoe natao ambava fotsiny dia izy koa nanome toky hoe averina voaverina ny vola raha sanatria izany misy tsy fetezana tamiko sy ohatra izany. Tany amin'ny volana metany nanomboka nitory ny mpianatra voasoloky ary niakatra fampanaovana ny raharaha ary nitoboka amponja ilay vororoy io mpisoloky. Rehefa nanontena ny olona fa miandry fotoam-pitsarana ny amponja izy, akory niakagana fa mbola nisy nahita tatsy ivelany indray ilay vororoy io mpisoloky. Rehefa tany amin'ny fitsarana izay dia soazana izy nahazo hoe liberté provisoire na mahazo mandat de dépôt dia mandat de dépôt izay ny azony kanefa zavatra mahagaganay a mbola hitanay tany amin'ny toerana fanaovanay stage io namana mpiara-mianatra aminay io dia zay izany zavatra tena mahagaganay hoe zay izany mieritreritra hoe olona tokony higadra izy a nefa mbola afaka miara-mandeha manao stage aminay na izy mbola nanao présentation na boky izay nataonay vo tamin'ny herinandro lasa teo dia androany nataony ny fitsarana dia tena mangataka rany izay tompoko fa tena mijaly izay satria tena ny fiainana iray manontolo ny lasany misy ankizy tena hoe efa ny fananany ray aman-dreniny mihitsy ny cible amin'ilay satria naka vola tamina fianakaviana sy namana ray manontolo hoe ho ampiasaina amin'ilay izy nefa zao ny zavatra mitranga. Androany no nandeha ny fitsarana itiraray ity ary amin'ny 17 jona no hivoaka ny didy sy notazoan'ny fitsarana any am-ponja Antsonjomaikaintsony ilay mpianatra voalaza fa nisoloky mandra-pivoahany didy. Famirongatra amin'izao fotoana izao ny alabotra eo amin'ny kommunina Pitatafika na amin'ny etoandro io na amin'ny alina ony ben'ny tanàna Rado Raparaoelina. Lasibatra ireo totakely ny akoha mamborina ny vilany sy ny entana mora bataina rehetra raha ny fitarainana voaray ny anivon'ny kommunina. Ny fanitrany vahoaka ny tsifisiana asa no antony mampirongatra ny mpanao ratsy hoy ny ben'ny tanàna. Manao antsoava amin'ny fitondram-panjakana mba hanalefahana ny fahazon-dalana fanotorana tany ho an'ny kommunina mbola afaka manao izany ny ben'ny tanàna nampitatafika mba hisiny ny fananganana orinasa lehibe mba hampananana asa ireo vahoaka. Fanadihadiana ary. Maro ny olona sahirana sy tsy anasa amin'izao ao amin'ny kommunina Ampitatafika distrika n'Antananarivo Atsimondrano. Mirongatra noho izany ny alabotry maro isan-karazany saika isan'andro hoy ny ben'ny tanàna Rado Raparaoelina. Ny famoronana asa ho an'ny vahoaka ny vahaolana maharitra irosoana amin'izany hoy izy. Miantso ny analefahana ny fahafahana manototra tany ho an'ireo kommunina mbola afaka anaovana izany mba ho tombontsoa ho an'ny vahoaka noho izany ny ben'ny tanàna. Ny fanotoana tany izay natsahatra tanteraka manoloana ny tondradra amin'ny anjady mafiana amin'ny Antananarivo fa mba misy mipitokorana. Ny alabotry no be da be. Misy mangalatra vilany amin'ny andro antoandro, mangalatra koho. Tena ny alabotry zany tena be da be, tsy mifidy andro fiala tsony izy io. Misy olona te hanao resaka jaune français eto aminay fa le resaka fanotofana io zany io koa zany mila alalan'ny fanjakana mba mangataka ny fanamorana ny fanjakana satria tombontsoa iombonana le izy ao anatin'ilay hoe nouvelle ville ka raha misy famoronana asa eto mazava ho azy fa valopolo isanjaton'ny olona hiasa eto tsy maintsy ponina avy eto Ampitatafika avokoa. Izay ny efa nyfanarahana tamin'ireo mpandraraha ireo dia manaiky izany zareo fa ny olanay amin'izao zany tsy hitanay mazava tsony hoe makaiza ary izay amin'ilay resaka fanotofana tany satria tsy misy gida hoe mandombaravara anato nareo dia avy eo nareo avao amin'ny ampipady dia makao amin'ny aménagement tsy fantatra mihitsy le lalakale tsy mba misy manoro izay.
Efa misy ny javim-panazariana ny tanàna nampitatafika izay efa nankatoavin'ny mpisehatra rehetra teo anivon'ny kaominina sy ny ministera amin'ny fanazariana ny tany ary ny mpiara-miombinantoka saingy tsy mbola misy valiny hatramin'izao. Efa voafaritra amin'io javim-panazariana io ny toerana rehetra azo totofana sy ny lakandrano fivoahan'ny rano ao amin'ny kaominina raha ny fanazavana. Mangataka ny fitondram-panjakana mba hanome tanana ny kaominina mpitatafika amin'ny resaka fitrandrahana n'ilay tany menabe satria misy an'ilay plan d'urbanisme détaillé izay efa nataonay sy ny mpandraharaha sy ny ministeran'ny aménagement miaraka amin'ny IPAM efa tao anatin'ny enim-bolana zao mihodikodina tsisy valiny eto zay dia hitako hoe lasa sahirana be mihitsy zany ilay mpandraharaha fa mba mangataka ny anamorana irahana ny fanjakana fa ny kaomina tena vonina mihitsiny a aleo amoraina ley satria zareo efa manana vola entina anorenana mba anena anisan'ny olona tsy anasa zany. Anoizantsika ny fampalalam-baovao kosa ary zao ny resabe. Vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra, ramatoa iray 150 taona nitratra namakitrano tao amin'ny fokontany Mahatsara androany tamin'ny 5:00 maraina. Lasany tamin'izany ny vilany, finday, dra sy lamba maro hafa. Rehefa hivoaka n'ilay trano izy voatsikaritra, fampangalatra ary rehefa nosavaina dia tratra niaraka taminy ireo fitaovana izay entiny mamakitrano. Vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra, zandary iray no namony ainy vokatry ny lozam-pifamovozana ny sabotsy teo teo Maharafikazo anelanelana kadinondry sy analavory. Fiara sprintera iray avy any Ankadinondry sakay nifandona tamin'ny motonetiny, potika tanteraka tsy nisy ondraisy nintsony ilay moto ary tsy natsiaro tena vokatra izany ilay zandary. Nentinaingina tany amin'ny hôpitaly saingy tsy tana ntsony ny ainy. Serasera madama mpiseho anatin'ny pejiny antsiranana, tratran'ny polisy ireo tomponantoka mpanatsatokantso sady mpanendaka. Izy dimilahy ireto no mpanatsatokantso olona ho antsiranana. Miisa telo ireo olona efa noratrain'izy ireo ary ny roa mbola eny amin'ny toeram-pitsaboana. Tsy vita manao herisetra ireto tovilahy ireto fa manendaka ihany koa ary mahampy ororon'ny tanàna ho antsiranana. Vao nivoaka ny fonjany ray jona teo moa ny ray amin'izy ireo. Rehefa natolotra ny fampanaovana izy dimy mirahalahy dia samy nahiditra ponja avokoa. Serasera madama mpiseho anatin'ny pejiny RN13 atomboka amin'ny fomba ofisialy ny 7/10 sy ny 8/10 jona izao ny fanamboarana azy. Taorian'ny fanarahan'ireo dingana maro sy pitsopitsony rehetra dia fantatra fa ny zoma 7/10 jona 2020 izao no fanombohana ara-pomba ofisialy ny fanamboarana ny lalam-pirenena 8/10 miainga eo Ambovombe ary ny sabotsy 8/10 jona kosa ny fanombohana miainga ao Taolan'ny Aro. Ireo rehetra ireo dia eo ambany fehiny ny filohan'ny repoblikany Rajoelina sy ny ministry ny asa vaventy. Ny lalam-pirenena RN13 dia anisan'ireo lalana nampijaly sy nampikaikaika ny vahoaka ary anisan'ny tsy nampandrosony tany amin'ny faritra atsimo apolo taonany maro saingy nanaovan'ny filoham-pirenenany Rajoelina Velirano fa tsy maintsy amboarina raha mbola izy no mitondra ny firenena ary tsy ho adiny tsony ny vahoaka sy ny faritra tsy minosiny. Malagasy rugby mampiseho anatin'ny pejiny Coupe du Président, résultat 4e match, score final FTM Manjakaray nandresy ny 3FB tamin'ny 2:50 no aotra. Orange Pro League Madagasikara mampafantatra Merahaban CFA fandoharany fotsy izay nandrombaka ny anaram-boninahitra tompon-dakan'ny Madagasikara Orange Pro League Madagasikara 2021-2022.
Fa ni tombo avroe ni mihoatra ni tamin'ny herinandro ni farany volana mai ni olona voamarina fa mitondra ny coronavirus sa eto Madagasikara tamin'ny fetin'ny Pentecôte lasa teo tafakatra 200 izany tamin'ny herinandro ni efatra ka hatramin'ny folojona raha toa ka raika mizato tamin'ny herinandro ni valambropolo mai hatramin'ny telojona eto Analamanga avokoa ni raika ambinipolo amizato amin'ireo tranga vaovao ireo Rani Fabtambovau, misa telom nizaon, ma psuchanga mitfasa ruta, nar telom valpul surunzat, ni manareka fitzabun, ni saru amzat, virusi, chan tsniskusan, ni nafuitam ni urnanju, rantach ni ministere ni fasa la mambauk. Anten malagasy ihany no fitaovana nitanana sy ampafantarana ny tetika sapampandrosoana anatsarana ny fiainan'ny mponina raha nambarany Naivo Raoldine la bolanambava na antsoratra ihany koa no any fototra ingana ho an'ny fampandrosoana raha nambarany ao anatin'izao fankalazana ny iray volanyteny malagasy izao raha ny nasain'ny fikambanana avatsa UPM ny tenany Abraham Razafy. Ny labolana antitra ny fampandrosoana sy ny fivoarana aratsaina izany hoe ny teny malagasy any alalan'ny kanto no mahomby raha hampitakafatra mora azon'ny malagasy fitaovana entina any an-tanana sy ampahafantarana ny tetikasa mpampandrosoana hoe Naivo Raoldine akademisianina. Tetikasa mpampandrosoana izay entina anatsarana ny fiainan'ny mpiarabelona eny amin'ny fiarahamonina. Ny asa soratry ny poeta sy ny mpikabary no mampivoatra ny toetsaina. Fitaovana anampiny rehetra indrindra ny olom-panjakana dia ny labolana mbava izany na antsoratra. Tsy misy afa-tsy ny tendreny teny malagasy ihany noho izany no any fototra iangiana ho fampandrosoana raha nambarany Naivo Raoldine. Ny teny no hery voalohany entina mampafantatra ny zavatra rehetra zay tiana ho atao ary tsy izy zany fampandrosoana rehetrarehetra zany. Tsy misy zany zavatra azonao rehetrarehetra zany raha tsy misy ny teny ifandraisana ao anatin'ny rery volany teny malagasytsika. Tsy misy fampandrosoana mivaingana, tsy misy vokatra azo, tsy misy azo tanterahana ratsy amin'ny alalan'ny teny, ratsy amin'ny alalan'ny fampitakafatra, ratsy amin'ny alalan'ny fanazavana izay mandrafitra ny fina na ny tetika rehetra. Ao anatin'ny fankalazana ny iray volanteny malagasy izao ary nasainy ny fikambanana vatsa UPM ny Naivo Raoldine hitondra famelona belarakaefitra. Mbola mila ezaka foana ny fanamafisana ny demokrasia eto Madagasikara na dia efa nisy foana aza izany ny filohan'ny antenimierandoholona ilaina ny fitarafana ny firenena hafa ahafahana mandinika sy anatsarana ny demokrasia mivantana eto amin'ny firenena hoiatrany izy. Ho fanamariana ny 50 taona ny fifandraisana ara-diplomatika an'i Madagasikara sy Suisse dia nisy ny fampiratiana ny momba ny demokrasia mivantana ampiarina any amin'ny firenena Suisse tao amin'ny lapany antenimierandoholona olona Antoine. Ny tena antony lehibe roa zany dia ho fanamariana ny 50 taona ny fifandraisana amin'ny Suisse sy Madagasikara. Fifandraisana ara-diplomatika zany natongavan'ny ambassadeur Suisse teto voalohany zany. 50 taona lasa zany zay. Dia no hamarinina zany amin'izao fampisehoana exposition momba ny demokrasia direkta zay misy any Suisse ary bon jerena ihany koa ny fisehoman'ny demokrasia eto amintsika. Be da be satria demokrasia moa dia zavatra tsy hoe tonga dia azo dia vita hatramin'izay fa mbola mila ezaka foana ny manatsara an'izany. Tsika moa teto Madagasikara dia efa nahitana endrika demokrasia direkta tamin'ny fanjakam-panjaka satria rehefa voriana ny vahoaka dia miady hevitra eo. Mety ora vitsivitsy a, mety ho andro anankiray, andro roa na telo fa rehefa tapaky ny be sy ny maro dia tsy maintsy tanterahana iny a na dia tsy mitovy hevitra ary. Dia zay moa dia misy tarafana ihany ny demokrasia any Suisse zany a dia izay be da be koa ny an'zareo ny azo lazaina hoe ny évolution na ny ezaka nataon'zareo anatsara an'izany a. Tsy natao fankalazana ny 50 taona ny fiarahamiasan'ny Madagasikara Suisse ihany ty antsika teo ny masoivon'ny Suisse eto Madagasikara fa namafisanareo firariana mba hito hiatrany. On a inauguré aujourd'hui ensemble avec le président du Sénat une exposition qui est ouverte à tout le monde, notamment aussi aux jeunes et aux femmes, sur la démocratie directe à Madagascar et en Suisse. Et donc c'était aussi l'occasion de pas seulement de fêter les 60 ans de relations bilatérales qu'on a eues jusqu'à présent, mais j'espère aussi d'entamer les prochains 60 ans de relations amicales et fructueuses qu'on va avoir entre nos deux pays.
Manoloana ny tsy fanekeny fikambanana ny mpivarotra amin'ny pavillon Analakely, ny itantana ny SMGD ny tsena dia nanatanteraka hetsika fanadiovana sy fanavaozana ny tsena ireo mpivarotra omaly alahady. Lazy izy ireo fa mampy aia azy ireo hatramin'izao ny fidiran'ny orinasa tsy miankina SMGD ao anatin'ny commune amin'ny fitantanana an-tsena. Manana sy ny fanararaotana amin'ny fampiakarana ofatsena izy ireo raha tantanan'ny orinasa tsy miankina ny tsenan'izy ireo. Anehoana fa vitan'izy ireo tsy miandry an'izan'iza ny fanatsarana na tsy misy aza ny fanampian'ny commune Antananarivo renivohitra no antony nanaovana ity hetsika fanadiovana sy fanavaozana an-tsena omaly alahady ity. Gracia Andriatsitoerina, Ivrasata. Manohitra sy mitsipaka marindrano ny fikasana anomezana ny SMGD ny fitantanana ny tsena ireo fikambanan'ny mpivarotra etsy Analakely. Efa nisy mifampivoriana indroa azy ireo teny amin'ny kommuna Antananarivo renivohitra mikasika ity raharaha ity. Mampana ireo tompon-tsena nefa ny fanisana sy ny fakana ny mombamomba azy ireo ataon'ny kommuna kanefa efa mazava tsara ny isan'ny tsena ao amin'ny pavillon Analakely na tsy atao ary izany. Tsy ekena mihitsy izany hoe privatizena le satria be dia be ny tsena izany efa fantatray mihitsy hoe misy maka ohatran'izany le tsena dia saharipiaro mihitsy izany izay dia izay ny antony tena hoe hijoronainy amin'izay. Vita izao ny fanisana, azonareo lalana iray izany entin'zareo satria ny resansement izany mombamomba afaka mampiakatra izy ofany ka rehefa tsy voalohanay ny ofany a d'ofisy izay miala ohatra. Nanamafy ny fikambanan'ny mpivarotra ao Analakely fa vitan'izy ireo ny fikarakarana sy fanatsarana ity tsena ity na tsy misy fanampiana avy any amin'ny kommuna Antananarivo renivohitra aza. Tsy mila orinasa hafa hitantana ny tsena koatra ny kommuna ihany koa izy ireo. Dia izay izany mbola mampiahianay foana hatramin'izao hoe inona moa ny idiran'ny SMGD amin'ny kommuna. Ny SMGD raha ny fahalalako anazy a privé, izany hoe société privé izy io fa ny kommuna kommuna ny fanjakana. Dia atreto aloha izany izay a ny anton'izao hetsika be ataona iandroany alahady izao a dia firaisakinanay a eto amin'ny pavillon Analakely a ampafantarinay koa ny kommuna fa izahay mahavita n'ity toerana misy anay ity na tsy ampian'ny kommuna raha vitanay ity dia azakitiko ity an'izay. Anehoan'izy ireo ny firaisakina amin'ny fanoerana ny fanomezana ny fitantanana ny SMGD dia nanao hetsika fanatsarana sy fandokoana an-tsena izy ireo omaly alahady 2023/2024. Nilaza ihany koa izy ireo fa efa betsaka ny fanatsarana vitan'izy ireo tamin'n'ity toeram-pivarotana eto Analakely ity. Afa-tsy finonom-poana dia tsy fantatra mazava hatramin'izao ny ampiasaina ny mason'ny olona bobo na ny varira izay misy makakery ny tatoato. Anisan'ireo faritra nahitana ny zaza varira nisy naka akeriny betsaka indrindra ny faritra Anosy. Tao avokoa no niseho ny 100% ny afaka nankeriny an'ireo zaza varira. Araka izany dia ankoatry ny takaitra ara-batana nitondra takaitra ara-tsaina ary miaina anaty tebiteby lalandava ihany koa ny ankizy izy varira na ireo efa nisy nankankery na ireo mbola miaina any anatin'ny fiarahamonina. Hitantara ny nanjo azy nandritry ny fakanankeriny azy niseho ny volana oktobra 2024 ny ankizy varira iray 70 taona monina ao taolany aho Andrakalalarisosy Eric Renefsan. Tsy mbola resy ny fakanankery ny zaza varira na bobo eto Madagasikara hatramin'izao. Tsy misy mihitsy ny antony mazava ilana ny masin'izy ireo izay lasibatra ireo mpakankeriny matetika. Faritra nahitana tranga maro indrindra eto Anosy. Teto avokoa ny 100% ny fakanankery ny zaza varira niseho teto Madagasikara. Anisan'ireo zaza varira mianatra amin'ny sekoly ambaratonga fototra na EPP iray eto ambanivohitra eto Alanaro ity ankizilahy ity. 70 taona izy izao ary nisy nankankeriny tamin'ny 25 oktobra 2024 ary avitra soamantsara ny 2 novambra tamin'ny taona io ihany. Nilalao teo an-tokotany mpianarana izy no nampiresahan'ny olona nilaza anakaramazy akarano. Ny zavatra nampalahelo anahy da ny fangalarany lonanay avao. Dia inona daholo nataony anao? Indesan'ny famaky, indesan'ny mesa, indesan'ny ansa, indesan'ny lamy sy ny tariny. Saika hoe ataony iny? Vonoana. Dia hoana na afaka anao? Izahay igny nagnavotry tegna. Amin'izay zany a, izahay natobiny amin'izao ala zay any da nahare asenema amin'izay ireo da nilefa amin'izay da lasa izay amin'izay koa nandrositra satria sisy olo mitanany ambonin'ny vohitry gna da izay amin'izay koa nandrositry ny vatanay da tonga amin'ny olom-pagnesa ambany atoka amin'izay zahay. Tsy tampapa sy mama nangalany anao? Aha,
na lany sokosoko zany. Avitra raptona ity ankizy la farira ity. Na izany aza lasa miaina ao anatiny taotra izy. Andao fa omena ivola lahy andesinay fa andeha asakarano sika. Satria ny mamany zareo zany fa ny maty dia lasa nindesiny dia nindesiny nagnaraka ny tilala ty arabe ty misy ndesany anazy. Dia tonga matalaky amin'izay zareo a dia nindesiny andeha ambany vola amin'ndrala mandeha mandeha rano mafana. Agnelagnelan'igny agny fa misy tragno le olo rasy zany. Dia lasa noentiny le olo le 29 octobre. 29, 30, 31, 1er, le 2 novembre izy vao nihita. Mila ovaina ny fomba fahitany ny fiarahamonina ny olona varira. Olombelona mitovy amin'ny rehetra ny varira ka tsy tokony ho asiana fanavakavahana. Azonareo aloha zany voalohany indrindra dia ny ampahery an'ireo le indrindra fa ny ankizy varira ray aloha izay hoe tsy voatery ny olona rehetra ny tsy tianareo fa be dia be koa ny tianareo a manampy anareo a hiarakitsika dia hiatrika antsika an'izay ady mafia atre anareo. Ho fiadinana amin'ny fakanan-keriny zaza varira sy ny herisetra mianjady amin'izy ireo, miditra an-tsehatra manamafy ny filazana fa tsy manana hery manokana na ahafahana mahazo hery hafa ny olona varira na ny taovan'izy ireo, ny tanora mivondrona amin'ny Ureport ao amin'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena. Ny hita hoe malasibatra an'ilay zaza manko fantatry ndraika zay ary fantatry fa heverin'olo zany hoe misy hery hafa miafina ao anatin'ilay zaza varira. Dia anisan'ny hoe malasibatra anazy koa anisan'ny ailikiliky ny fiarahamonina izy io zany tamin'ny taloha zany hoe igny varira eritreretin'olo zany hoe mifindra ty varira tika aretina nefa tsy aretina ilay varira sy mifindra ilay varira fa olona mitovy zoa amin'ny zaza rehetra ny zaza varira. Tafiditra ao anatin'ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho fanentanana momba ny varira na ny bobo ny fanatanterahana atrikasa ho an'ny ankizy teto amin'ny Maison des Jeunes Taolagnaro nampandraisina anjara tamin'ny famoronana angano antsary izay asa tanan'izy ireo ihany ireto ankizy ireto. Marina Androany telo ambin'ny folo jona ny andro iraisam-pirenena ho fanentanana amin'ny varira ka teto ambony vohitra Taolagnaro no ivon'ny fankalazana. Manaraka ny fivoarana misy eo amin'ny tontolon'ny fiarovam-pirenena sy ny tafika ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Richard Kotenirina manoloana ny fanavaozan-drafitra eo anivon'ny tafika malagasy manatrika ny fionamben'ny ministra ny fiarovana eran-tany Erozato Rihany Paris ny ministra ny fiarovana malagasy amin'izao Abraham Razafy. Amin'izao akatoka ny fankalazana ny faharoa amby enimpolo taona nijoroany ny tafika malagasy nafahana tamin'ny fanjanahan'ny frantsay izao dia manatrika ny fionambe eran-tany natokana ho an'ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Richard Rakotonirina ministry ny fiarovam-pirenena malagasy. Ity fionambe ity dia resahana ny fampiratiana mahakasika ny fandriam-pahalemana sy ny fiarovana an-tanety sy anabakabaka ao anatin'izany ny fanehoana ireo fitaovam-piadiana sy fiarovana ny vahoaka fiaramahery ny efajato angidimby fanamiana sy fitaovana isan-karazany no aranty ao Paris ao anatin'ny fanavaozan-drafitra tanteraka ny tafika malagasy ankehitriny ka ilaina ny manaraka ny fivoarana ireo fitaovana ampiasaina mba ahatanterahana ireo iraka ankinina aminy ho fiarovana ireo vahoaka sy ny fananany hoy ny jeneraly Richard Rakotonirina. Araka ny fanasana nalefa ny ministre des armées zany hoe ny ministre nyandraikitra ny foroarday tao amin'ny republika frantsay a dia tonga eto Paris zay anatrika ny exposition dia atao hoe Euro Satori izay mikasika indrindra ny fitaovana rehetra sy ny spitsiny rehetra mikasika ny tafika an-tanety miresaka fitaovam-piadiana zany izay hosokafany filoham-pirenena andriamatoa Macron rehefa avy eo a miaraka amin'ireo olona nasainda rehetra rehetra ministry ny fiarovana avy amin'ny tany maro samihafa. Isika malagasy moa dia manana fiaraha-miasa matotra amin'ny tafika frantsay ary izany indrindra no anisan'ny tongavana eto a anambafy ihany koa ny fomba rehetra izay afahana manatsara ny zany fiaraha-miasa ary miaradiko izany. Nanomboka androany ary farana ny fito ambin'ny folo jona ho avy izao ny Euro Satori. Vaovao ny fanatanjahantena kosa dia hoentina miproboroboana ny sehatry ny fizanontany eto Madagasikara ny hazakazaka traila maro vatana izay tontosany faran'ny herinandro teo. Nahatratra folo amin'nyzato mahery ireo nandray anjara lahy sy vavy ary telopolo amin'izay no teratany vahiny tamin'ireo mpifaninana niatrika ny hazakazaka traila maro vatana izay niainga teny Amboimanga ary ny farana teny Akadinandrininy.
Ity fifananana ity izay noentina anokafana ny vanimpotoana ny trail letona lamanga. Lalana mirefy 28 kilometatra no niazaka izany ireo mpifaninana. Ny tanjony ity taranja azakazaka trail marovatana ity dia ho fampiroboroboana ny sehatry ny fizahatany eto Madagasikara sy anapariana ny taranja azakazaka eto Madagasikara amin'ny sehatra iraisam-pireneniny. Anisan'ny tombony ao anatin'ity fifaninanana ity ihany koa ny fitetezana toerana maro ka sady fanatanjahantena no fizahantany ataon'ireo mpandray anjara. Norombahan'ny rakoto ary malala herinaina Patrika ny laharana voalohany, Ratoka i rakoto Zafy aina fitiavana kosa no laharana faharoa ary Rabe Manantsoa Laurent no teo amin'ny laharana fahatelo teo amin'ny sokajy lehilahy. Sabo adiny 2 ora sy sasany eo no nahavitany laharana voalohany azakazaka ka nazahoany amboary. Trail androany aloha dia tena surprise be taminahy mihitsiny satria za mantsy tsy nanao reconnaissance fa nitako tamboka be taminahy zany ilay izy ohatra ny plan tena be dehibe tao amin'ilay izy dia fidinana fa kavitsiana ihany zany ny hoe fiakarana fa ny trail nataoko hatramin'izay zany dia teo amin'ny resaka fiakarana ny tena be dehibe fa nitako tamin'ity zany dia ohatra ny hoe tanaty pla zany ohatra ny hitako anavana desinara ilay izy hitako tena hoe tsara zany ny tamiko ilay izy fa ambomanga ny paralyse dia arrivé taty Kadinandrina. Kadinandrina deux heures 30 zany vao koa ilay izy. Ny teo amin'ny master féminin indray dia Aurélie Moffré no nibata ny laharana voalohany, Clémence Andréani nahazo ny laharana faharoa ary Raolbena Radio Narson no fahatelo. Ireo no nahazo ny amboara tamin'n'ity trail marovatana 28 kilometatra ity. Fa manambahiny ny sampana fampalalam-baovao amin'ity alina ity, tsy izy izany fa alidiny Ralamiseno izay mpampiofana eo amin'ny sehatry ny fiompiana. Miarabanao. Ya, faly miarabanareo menadady. Miarabantsika rehetrarehetra mpanaraka ny fampalalam-baovao any an-tokantrano rehetra. Amin'ny alarobia izao a ny formation etsy amin'ny esika Tanimena. Manaona ny fandaharam-potoana? Ny fandaharam-potoana antsika izay amin'ny laharobia ka hatramin'ny sabotsy izao ny fampiofanana. Ny laharobia izao dia iofanantsika momba ny fiompiana akoho gasy sy akoho fakan'anofo. Ny alakamisy izao kosa dia iofanantsika momba ny fiompiana kisoa mampiteraka sy ny manatavy ny zoma kosa dia iofanantsika momba ny fiompiana akoho manatody lava, ny foie gras ary ny trondro ary ny sabotsy izao kosa dia iofanantsika momba ny fiompiana omby vavy berinono, ny bitro ary ny tantely. Ny toerana anaovantsika azy dia ao amin'ny CCSK Antanimena. Tsy ary ankafetaria ny SK Antanimena fa ao amin'ny CCSK, ao amin'ilay fanaovana fety mihitsy zany no anaovana azy amin'ity noho ny fandaminana amin'ny resaka toerana anaovana azy zany. Dia tsy misy fisoratana anarana mialofa tongava alohan'ny amin'ny 8 ora sasany maraina ianao 5 arivo sy 3 alina ariary ny saram-piofanana ho an'ny isan'andro arak'izay safidinao amin'ireo. Efa misy boky omenanao mempona rehefa tonga ao ianao amin'io. Izay ny eto Antananarivo zany. Fa misy ihany koa ny any Tamatavy izay atao amin'ny heriny iray, zany hoe amin'ny herin'ny alarobia 20 ny volana dia iofanana momba ny akoho gasy sy ny akoho fakan'anofo. Ny alakamisy heriny 23 ny volana dia iofanantsika momba ny fiompiana kisoa mampiteraka sy manatavy. Ny toerana anaovantsika azy dia ao amin'ny foyer Sacré Cœur Tanambao 5, ao no anaovana azy. Tsy misy fisoratana anarana mialoha fotsiny fa tongava alohany amin'ny 8 ora sasany maraina, mitovy any aty Antananarivo ihany zany zavatra hitrangany satria ny avaty ihany no hoentina makany amin'io fotoana io. Efa azo lazaina hoe fotoana maromaro ihany no nandalovan'ny alidiny teto amin'ny fampalalam-baovao na mpafantatra an'izay, zany hoe efa maromaro zany ireo olona nanaraka ny fampiofanana. Nanao ahoana raha ny fahafampoan'izy ireo atao arian'izay fampiofanana efa azony izay? Isaorana be dehibe mihitsy aloha zany ireo olona tonga nandritra ny fiofanana hatramin'izay, ary isaorana be dehibe ihany koa ianareo izay tonga mitsangana vavolombelona isaky ny misy fampiofanana ohatran'io. Ohatrany hoe nisy zany zao fampiofanana izay nitranga taty Antananarivo ka olona avy any Fianarantsoa no nanafika nakaty Antananarivo niofana an'ilay izy. Avy eo izy nanao an'ilay izy tany Fianarantsoa, rehefa tonga tany Fianarantsoa izay nanao an'io zavatra io, tonga tao izy nitsangana vavolombelona ary izy mihitsy ary ny hoe andorangah itondray mpanao gazety dia mahita ny ao aminay.
tena na jerena mihitsy a ny tao aminazy a naseho a teo a mba ho hitan'ny rehetra mbola izy fotoana moa zany hitondrana an'izay a eto amintsika eto dia amin'izay mba hitan'ny olona hoe ay misy an'izany zavatra zany ary anisan'ny fafahapohan'ny olona ihany koa dia hoe ny afantarina iry afa-po raha nanao akoho gasy sy akoho fakananofo izy anio dia nanao an'le fampiofanany nanao an'le izy izy tany an-tranony avy eo afaka fotoana tateo ariana izy nanao zavatra hafa indray a akoatra an'iny zany hoe mitombo an-trany zany ny zavatra zay ataony midika ve zany hoe azo ampiarina avy an-trany ve zany le fampiofanana zay aomenareo azo ampiarina avy an-trany le izy kanefa izy le izy a tsy maintsy misy ny fiomanana alohan'ny zavatra izay atao dia aloha tsy androany le izy ny ampiarina e a aloha rapitso ny anton'izay raha mpiditra ko fakananofo zao ianao androany ianao miofana tsy maintsy napitso ianao vao ampiditra anazy satria tsy maintsy mila hafanaina aloha ilay trano 24 heures alohan'ny ampidirana azy dia izany fiomanana rehetrarehetra izany a no ilaina alohan'ny ampidirana azy dia ny zavatra rehetra zany raha mianatra ianao androany dia anio ihany dia efa ainao daholo mombamomba ny fiompiana izay tianao atao io ho an'ny olona izay miaino antsika zao amin'izao fotoanaizao lina amin'izay resaka fiompiana izay a te akatokony zareo hoe manao ahoana ny traikefany ireo olona izay andratanana ny fampiofanana ho amin'izay fiompiana izay ny mpampiofana antsika zany a dia misy ao anatin' izy mihitsy hoe dokotera veterinaira zany hoe efa manana zakefa amin'ny tontolo ara-pahasalamany misy ao anatin'io olona izay manana traikefa na antaonany maro ary ny calcul zavatra maro tao anatin'ilay izy ny vokatry ny traikefa rehetrarehetra hitatra amin'izay no omena antsika rehetrarehetra amin'izay ka io ny olona mpampiofan'izany na samy mpampianatra zao raha manao 1+1=2 kanefa raha izany ampitan'izay amin'ny olona dia ny 1+1=2 ain'ilay ankizy iny fa hoe in isao mihitsy ny tanana zany hoe manana traikefa amin'ny tontolona resaka fampi tana mihitsy a ilay mpampiofana fa tsy hoe olona nalaina fotsiny dia hoe andao ampiofana ianao anatin'ny eto mpamaranana ary tsara raha mpatsaivana ny mpijery antsika ny fandaram-potoana amin'io fampiofanana andehany manaraka io a ina ihany koa ny fanentanana ho entinao eny ary ny fampiofanana izay ataontsika dia entina dirana vola akoatra ny fiainan'ny vola miditra aminao isan'andro isan'andro a dia tia ny anjara brikinay zany a hoentina mpandrosoana ny isa tokantrano a dia ny tontolon'ny fampiofanana izany a amin'ny alarobia izao dia hiofanantsika momba ny fiompiana ko gasy akoho fakananofo a ny alakamisy izao kosa dia hiofanantsika momba ny amin'ny fiompiana kisoa mampiteraka sy manatavy a ny zoma izao a dia hiofanantsika momba ny a fiompiana akoho manatody lava ny foie gras ny trondro ary ny a sabotsy izao kosa dia hiofanantsika momba ny fiompiana omifavimperinona bitro ary ny tantely a ao amin'ny sesesika antanomena zany ny fotoanantsika alohan'ny amin'ny valora sasany maraina ianao ny tonga fa tsy misy ny fisoratana anarana mialoha stylo fotsiny no entinao amin'io a fotoana io a fa tsy mila mitondra fa tsy stylo sy ny saram-piofanana satria omenay boky ianao rehefa tonga ao dia afaka soratana ao ambadika ilay boky ny alarana finday a izay antsoinareo a raha ohatra ka mila fanazavana fanampiny a 0335740 06 0335740 06 no antsoinao a dia ny zavatra kely afatra ampitaiko amin'ny olona rehetrarehetra amin'izay zavatra ataonareo ninoninona le izy dia zao ezao foana ny anatsara ny zavatra ataonao ahafahanao misongadina amin'ny zavatra ataonao fa aza loza manaratsy ny hafa sotra indrindra tompoko ia dia akasitrahantsika aldimira lamiseno a mpampiofany eo amin'sehatra ny fiompiana nitondra zay fanazavana zay sy nampafantatra zay fandaram-potoana ho amin'ny sabotsy ho avy zao zay a eny amin'ny esika antanomena makasitraka indrindra misaotra anarena indray dia misaotra antsika rehetra naharitra ny anatra amin'ny farany ho tisika htrany ary ny fampalalam-baovao ho tolotra miavaka ho an'ny fetin'ny ray eo amin'ny chic by fabiola raha mividy kiraro iray ianao lehilahy dia mahazo cadeau t-shirt manankiry manomboka androany hatramin'ny sabotsy ho avy izao ity tolotra izay manerana ny botika rehetra ity fanazavana kokokentsika any atokantrano any a hoavy indray ty fetin'ny papa tolotra fete de père a chic by fabiola ny tena meur inona moa zany izy nareo ireo tenis tsara be sady arivage mbola vo tonga mihitsy a nefa spesialy a ho atsika lehilahy zany a
de am fid în rău a caraza la tenis, mis ni rău bucă, mis ni Adidas, mis ni Nike, pointura, mis saranitia, ni 39, 40, 41, 42, 43, 44, au atică să mă îngheză, îngheză tot ce are, vă vă umană țara muzani, de fid în rău nou, de umenea cadoua, t-shirt, cadou t-shirt, zani, mai împona, nu, vă ție amni, și cu băi fabulat, tăți că am sari, că tu mă de bucăscăl, da o nu, papa reici, acolo tenis, de mi-se încoa, ni carazana, mocasea, oameni sunt marui, nazoastona, nave, să meteam la tenis, trebuie să fie de nu încoa, de nou, de mahazo, ne cadou, t-shirt, Ntena, reducția, de zau, mi-it, na timem ropului s-a înzat pe daol, zania, ireu, a tenisia sni mocasin wanlela plus cadeau azi am sara sara intun mana tnanaia fa tena tulcia mea vaca ar tena mlaisi acolo ce am zai ancoa te ita tigreua ni mubani african misni t-shirt a clas la izia misni chemise ancoa izai a tena fanasne reduction pe miti la izia de 30 000 ariari, ni fid în zania, e vor nata în reducțion, o anru șumizia, fui tana na, ar ni la batana de 35 000 ariari, de ilaia a clasia, i dați chile t-shirta a clasia, a ceamni a sapuția, de lasa 35 000 ariari în cu zania, azi am sala sala mă nantă nai, ni tu era na, ni se ni șic pe fapula, de va fata țică ți-e îndepă o tunul în chiania, e ne jamen, la nana ta cea am bupaua, 67 hectare, a fita ne, farmaciman, am pe flu, a fitan șopretia, aria, suara, la alna mea cadea, am bujun. Ca uge me tue, ți-am făcut mă nantă nai e nou, n-a ne farta ne ancua, mă n-o ni frison, ni șic pe fabula, ar mă n-a ni pe zian cu zaia, ni șic pe fabula, susura, n-a ne am pe flu, 67 ari, am gen mena zan, ni la arana, ar ca e tsuna lor, uge ca ți-mă n-o Facebook e noua, eu uita noua, eu am baniu. Azi am să lăsa la intuzi, am făte na mi că ni fete de pe american chic, băi Fabiola! Meteam la ca, să admeteam toa! Chic, băi Fabiola! Mana să-ți chereța cu sarzoa în aracani, e oară oe! Motor! Action! Se e cum combină bute, bune, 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 eto aminay de tena misaotra besaka fa misy afo ny tenenivony foko tany a ny ezaka zay nataonareo ta fanampinanay ie mahafinaritra fa rehefa ohatra hoe mandeha tsara mampiara-miasa fa eo amin'ilay fanaraha-masiny fitaovana fotsiny angamba ndiko amafisina ke ka zay ndeha mihitsy fa volona tampirezina foko tany teny tena mihitsy moa zany maly mampita ny afatra rehetra amin'ny tokony arovana de zavatra vita sy fotoana fampiasana rehetrarehetra satria mbola ampiasaina ihany zavatra hoe misy any azo ampiasaina de misy nefatsy zao ampiasaina zony ka le fotoana zany mbola azo ampiasaina de efa andesaro tamprizina koa de efa misy olona no karamel tany zany a miavina anreny a sy manao matory manodidina ny asana vita atsika rehetrarehetra tsara kosa fa kaizakaiza daholy any sadia anao mandeha any ry paina anao matara anao sandra anao mampadena Une cohésion, partout et la personne à l'eau, une filine, un bref temps, à l'eau, ils en ont une fois, tu es la personne. Fais-tu un bel artisan, il m'a parlé, il m'a dit, ça va être un peu de pâte de potine. Si les gars, fais un bel artisan, c'est un peu de pâte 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 de p
anao mampanaja anao vahiny tsika na manajaka anareo tsy tenareo na de misy loa nika jareo tenareo e zadio zay manaja teninareo a manaja madidy nareo a zay zava-dehibe ato fiasana fa tsy peka mabe ohatra ndre tamin'ila de debat tena manao zanytsika fa ato loha asa ato amin'ny toeram-piasana ato amin'ny fifandraisantsika ato amin'ny toeram-piasana hafa ndray fifandraisantsika rehefa ivelan'ny toeram-piasana rehefa eo amin'ny toeram-piasana azon lehibe anao mahaiza manaja teny mba anajan'ny hafanao coupe dans la boîte de mifarana atreto indray ary ny anjarako tamin'ity alina ity mankasitraka antsika rehetra tsy nysaraka taminay hatramin'ny farany toy ny mahazatra anao songadina anao marana na fampalalam-baovao ka irina soramanambohitra kosa no itondray izany ho anao ho any ity androany ity veloma tompo aminao atao anatiny songadim-baovao amin'n'ity alina ity dia feno iray taona androany telo ambin'ny folo tsona roa amby roapolo sy roa arivo nitsangana ny tv plus madagasikara ao ambatondrazaka fanomezana lehibe no natolotry ny filoha-talais general ny vondrona tv plus madagasikara ho an'ny tv plus ambatondrazaka tamin'izao faha heritaonany izao teo ny fanolorana ireo fitaovana raitra dia raitra ahafahana manao fandaharana any an-toerana ary any koa ny toerana ahafahana manolotra vaovao sy fandaharana manokana natolotra ho any ambatondrazaka ihany koa ny radio plus 100.2 FM tamin'n'ity tsingeritaona voalohany ity nisy ny fanapahana mofomamy izay natolotry ny filoha-talais general ny tv plus madagasikara nicolas rabemananjara nanamarihany mpiara-miasa izay tany amin'ny toerana no ny adidy aman'andraikitra iantsoroany eto amin'ny firenena izay anandefa ireo iraka manokana ny filoha-lefitry ny antenimieran-daholona nicolas rabemananjara nametraka izany fitaovana izany tany antoerana tv plus ambatondrazaka ampifaliana tompo lasy tompo vavy no entiko miaravantsika rehetra tafahoana atao anatin'ity fotoana ny fampalalam-baovao manokana eto amin'ny tv plus ambatondrazaka ity tv plus ambatondrazaka izay feno heritaona amin'n'ity telo ambin'ny folo jona taona roa amby roapolo sy roa arivo ity satria raha tsy ivina dia tamin'ny telo ambin'ny folo jona raiky amby roapolo sy roa arivo no tonga teto ambatondrazaka izay tv plus madagasikara izay telo sosona noho izany a ny fotoana atao anatin'ity fampalalam-baovao manokana ity satria eo zay fankalazana ny faheritaona nijoroan'ny tv plus ambatondrazaka izay eo ihany koa fanolorana izao plateau ho an'ny fampalalam-baovao eto amin'ny tv plus ambatondrazaka ary ihany koa ny plateau fanaovana ny fandarana manokana eto amin'ny tv plus ambatondrazaka ihany ary ny farany moa dia ny fisokafany radio plus 100.2 FM eto ambatondrazaka araka izany fisaorana amin'ny tafitafy no atolotra anao andriamatoa filoha ho an'ny vondry ny tv plus madagasikara nicolas rabemananjara nanolotra izay fitaovana izay tsy eto an-toerana moa izy noho ny asa mandraraha fa inoko sy antenaiko fa dia miombo kafaliana miombompo aminay ekipa rehetra tia ambatondrazaka satria izy nandefa hiraka ihany koa amin'izay fety izay tontosaina eto ambatondrazaka izay tsy ampiandrely antsika aloha fa ndeha ampatsivina amintsika hoe nanahoana moa natongavana zany tv plus teto ambatondrazaka izany nanomboka ny valo ambin'ny folo sy roa arivo no nisy ny mpanao gazety mpiara-miasa tamin'ny tv plus madagasikara taty ambatondrazaka izay nisana ny fanangonam-baovao tato anatin'ny distrika dimy izay mandrafitra amin'ny faritra loatra mangoro diandilamena amparafaravola ambatondrazaka anosibeanala ary moramanga teo ihany koa ny fanangonam-baovao tany amin'ny ilany atsimony distrika ny tsaratanàna iny ao amin'ny faritra betsiboka nydroborobo ny fiaraha-miasa ary nampanantena ny filoha ho an'ny vondrona tv plus madagasikara andriamatoa nicolas rabemananjara fa nitatra ny tv plus madagasikara
tatỳ Ambatonao Zaka. Ny telo ambin'ny folo jona iraika ambiroapolo sy roa arivo tonga somantsara teto Ambatonao Zaka ireo teknisianina iraka avy amin'ny TV Plus Madagasikara ametraka ny fitaovana voalohany ahafahan'ny vahoaka ty alaotra manaraka ny fahitalavitra. Taorian'ny fitetezam-paritra natao tamin'ny alalan'ny kopikole teto Ambatonao Zaka ny volana aprily roa ambiroapolo sy roa arivo teo. Nambarany filoha Nicolas Rabemananjara fanolotra fitaovana vaovao ho an'ny TV Plus Ambatonao Zaka ny tenany. Ny folo jona roa ambiroapolo sy roa arivo tonga somatsara indray ireo teknisianina niaraka tamin'ny fitaovana vaovao ho an'ny TV Plus Madagasikara eto Ambatonao Zaka. Teo ihany koa ireo mpiara-miasa eto amin'ny ekipan'ny TV Plus Ambatonao Zaka izay navita ny fiofanana avy any amin'ny TV Plus Madagasikara tao Antananarivo. Ny TV Plus Ambatondrazaka zany a raha teo alohantsika nanaraka ny TV Plus Ambatondrazaka de tsy mbola nisy natao hoe fitaovana manara-penitra sahala amin'izao fa amin'izao fotoana de afaka manao fantarana mivantana ny avy eto Ambatondrazaka amin'ny alalan'ireto fitaovana voatonga ty ireto zay ataontsika hoe ikafarany amin'izao fotoana ty blaky masika ty zany no ikafarany amin'izao a fahatsika mampita ny sary any tokantrano any dia miaraka amin'ireto plateau vaovao hitantsika eto ambadika tsiretsy a to amin'ny plateau totsika dia tahako izao ny plateau ato a dia misy an'ireto kamera ikafarany reto koa ato reto hoe blak masika reto konkoa ny kamera ampiasaina ato amin'ny studio eto Ambatondrazaka amin'izao fotoana izao. Fanomezana lehibe ihany koa ny nametrana ny radio plus 100.2 FM eto Ambatondrazaka. Tan'izao fa heritaonany TV Plus Madagasikara zao dia nanolotra indray zany ny filoha tale generalny TV Plus Madagasikara radio plus ho amin'ny distrikta Ambatonao Zaka zay efa afaka inoantsika eo amin'ny onjapeo a zato teboka roa dia manomboka zao zany dia afaka indray zany tsika eto amin'ny distrikta Ambatonao Zaka manaraka ny onjapeo ny radio plus zay afahana ihany koa mamokatra fandarana eto amin'ny toerana zany hoe atsika mpiara-miasa rehetra na dokam-barotra sy ny sisa zany dia afaka manantona mivantana ny birao an'ny TV Plus eto Ambatonao Zaka. Nitsangana ihany koa ny plateau filazam-baovao sy ny plateau an'ny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Ambatonao Zaka. Telo ambin'ny folo jona roa ambiroapolo sy roa arivo feno heritaona katroka ny TV Plus Ambatonao Zaka. No santarina androany filazam-baovao mivantana eto amin'ny TV Plus Ambatonao Zaka tsy vitsy ireo mpanjifa sy ny mpiara-miasa naneho ny firariantsony. Mirary soa ho an'ny TV Plus manerana Madagasikara indrindrandrindra aloha ary mirary soa ny TV Plus eto Ambatonao Zaka izany hoe ny rarinay mba iroborobo hatrany amin'ny sehatra rehetrarehetra mihitsy izay misy amin'ny TV Plus na national aloha na manerana Madagasikara mba ho tonga ty avokoa izany sehatra rehetrarehetra zany. TV Plus Ambatondrazaka zaka nahatratra izao fa heritaona izao mirary soa anareo mba ho hiatsara hatrany ny fandarana izay ataonareo dia mankasitraka indrindra koa noho ny fahatongavan'ny radio plus. Faly miarabany TV Plus Ambatondrazaka zany natratra ny faheritaonany faly mandrainy radio plus eto Ambatondrazaka ihany koa. Miarabany TV Plus natratraran'izao faheritaonany zao dia faly tokoa zay satria nafanana anara-baovao eto Ambatondrazaka ary mirary soa indrindra ary mankasitraka amin'ny fahatongavan'ny radio plus eto Ambatondrazaka ihany koa zahay. Miarabany TV Plus a de mirary soa zay ho an'ny TV Plus eto Ambatondrazaka fa ary mankasitraka koa ho anjareo satria nahafa-po ny zavatra hojerenay larinay zany mba hitoy sy hahatsaratsara hatrany ny TV Plus a mba hahafa-po ny vahoaka rehetrarehetra eto Ambatondrazaka. Efa de mirary soa ny TV Plus Ambatondrazaka de joyeux anniversaire mitondra mitanjony irina PDG. Faly miarabany TV Plus Ambatondrazaka ny amin'izao tsingery taona nisiny tao amin'ny faritra loatra izao. Izahay izany eto ny distrikta Antsaratanana dia maniry hatrany nitohizan'ny fiaraha-miasa misy amin'ny TV Plus sy ny distrikta Antsaratanana indrindrindrindra ny amin'ny fampahalalana ireo vaovao misy sy mitranga ao anatin'ny distrikta Antsaratanana. Mirary soa sy fanampinana hatrany ho anareo mpitantana ao anatin'ny TV Plus sy anareo mpiasa amin'ny TV Plus. Misaotra tompoko.
telo miralahy ireo misahana ny fampandehanana azy eto anivon'ny TV Plus Ambatonozaka amin'izao fotoana izao. Laza izay misahana ny eo amin'ny lafi ny fanapariana ny sary. Miorana rindra, misahana ny fakanan'ny sary ary ihany koa ny fandrafetana izany. Ary miandraikitra ihany koa ny eo amin'ny Radio Plus 100.2. Santatra de Mondra, mpanao gazety eto anivon'ny TV Plus Ambatonozaka. Araka izao endrika hitantsika izao a, Andriamatoa ben'ny tanàna ny kominina ambanivohitra Ambatonozaka, eo ihany koa Andriamatoa filoha lefitry ny ho lafitry ny mpanao gazety ety amin'ny faritra Loatra Mangoro ary ny mpiaradia aminy a, izay mpikambana eo anivony izay ho lafitry ny mpanao gazety ety Loatra Mangoro izay Miora Vatosoa, Janus Rahimosoa ary Andriamatoa Tahiry Tongasoa ianareo eto amin'ny plateau vaovao ho an'ny TV Plus Ambatonozaka miaraba anareo ihany koa. Miaraba Santatra ary miaraba ny mpijery rehetra to anatin'ity faritra Loatra Mangoro ity. Etoana ilay Andriamanitra andrianarana masantara misaorantsika be dia be satria raha tsy te ozy a tsy totosa zao rehetra zao. Faharoany koa isaoraka filoha lefitry ny mpanao gazety amin'ny anarany ho lafitry ny mpanao gazety no itenenako io ty isaorana ny filoha tale jeneraly ny vondrona TV Plus izay nanaiky moa nampitina an'izao fitaovana raitra dia raitra zao aty Loatra Mangoro. Rahantsika malala fa ny mpanao gazety matianina dia miditra anatin'ny fahampandrosoana izy mazava loatra ary dia izay ny isaorana be dia be. Eo ihany koa ianao Andriamatoa ben'ny tanàna Ambatonozaka izay nanaiky satria ianareo ny vavahady eto a, rehefa tsy manaiky ihany koa nareo dia sahirana ireo mpandraharaha fa isaorana izay rehetra izay. Ka amin'ny anaranay mirahalahy mpanolotsaina ny ho lafitry ny mpanao gazety Miora Vatosoa sy ny tenako Janus Rahimosoa izay misolo tenany filohany ho lafitra no iarabana ny TV Plus n'Ambatonozaka feno herintaona. Iarabana ihany koa ny Radio Plus izay anomboka andeha ihany koa ato anatin'ity faritra misy antsika ity. Ny zavatra isaorana angamba Santatra dia ny mpandraharaha mampiasa ny volany zavatra tahaka izao no tena toloran'izay fisaorana izay. Kopakopa-tanana ho anao Andriamatoa filoha tale jeneraly satria tsy dininao izany faritra Loatra Mangoro izany. Marina fa misy ny solotenanao aty fa ny anay anatiny ho lavitra dia mahakasitraka izahay. Farany angamba Santatra dia miantso ireo mpandraharaha sy miantso ireo tompoandraikitra ara-panjakana ihany koa mba hifanometanana mba hijery ny zavatra tahaka izao satria haintsika fa tsy miankina ny fanjakana izy ity ary manome fahafampo antsika satria dia ny vahoaka no andrianina amin'ny zavatra tahaka izao. Ary izay ihany koa nisaorako ho an'ny vahoakana Loatra Mangoro sy kopakopa-tany ho an'ny TV Plus National. Izay angamba filaharan-tsika Santatra fa dia mahakasitraka amin'ny folo taona, roapolo taona manaraka, dimampolo taona manidina moa izany a satria dia zava-dehibe izay atao izao ary izay no miatrany amin'ny anarany lavitra dia mirahasoa mahaireza tompoko. Angasitrana ianao Andriamatoa filoha lefitry ny ho lafitry ny mpanao gazety sy ny mpiaradia aminao ary ihany koa Andriamatoa ben'ny tanàna ny kominina ambanivohitra Ambatonozaka ary dia iroso amin'ny fanapahana mofomamy satria na tsy eto an-toerana aza ny filoha tale jeneraly ny vondrona TV Plus Madagasikara dia araka nambarako teo miomboka hafaliana aminay izy amin'izao fotoana zoarina dia efa solotena ihany koa misy ny mofomamy izay hotapahana ary dia mirarosoa an'ny ekipa rehetra, ny mpitantana rehetra, ny mpiara-miasa rehetra ary ihany koa isika onjam-peo sy ny fahita lavitra rahavavy eto Ambatonozaka ihany koa. Izay ihany koa no ametrahanay ny veloma mandra-pitafa ho antsika rehetra anompoka izao dia ivantana eto amin'ny TV Plus Ambatonozaka ny fampalalam-baovao izay amin'ny fotoana mbola ho ampahafantarina antsika eto amin'ny TV Plus Ambatonozaka ihany. Mankasitraka tompoko.
Izay eto amin'ny sampanifampalalam-baovao eto amin'ny TV Plus foibe eto Antananarivo ihany koa dia manatra izay fiarabana ny TV Plus Ambatondrazaka no nifatratrara ny iray taona tsingeritaona nijoroany izay dia izay koa no ameshana ny velomandrapitafa ho amin'ny manaraka indray velimary.